Aleloia, miarahaba antsika rehetra indray tratran'izao maraina vaovao izao indray an. Voninahitry an'i Jesosy indray tratran'ity herinandro ity tsika. Ny Tompo Andriamanitra anie isaorantsika fa velon'aina indray izao sy ianao. Amen. Hivavaka antsika hisaotra ny Tompo. Aleloia. Andriamanitra Ray Zanaka ary Fanahy Masina, Andriamanitra Tompo mahay ny zavatra rehetra, Andriamanitra be famindrampo, be fitiavana, Andriamanitra tsy miova omaly sy anio ary mandrakizay, Andriamanitra nahary ny lanitra sy ny tany, misaotra midera. Mankalaza Anao. Misaotra midera manome voninahitra ny anaranao fa nomenao maraina vaovao izao indray izay. Mbola samy velon'aina na dia tao aza Jesosy ô ny zavatra maro mifamahofaho ny amin'izao fiainana izao dia eo Ianao. Eo Ianao mampahery anay. Misaotra Anao indrindra izay Tompo ô. Misaotra satria tsy navelanao tao anatin'ny torimaso efa mbola novohazinao. Misaotra Tompo ô. Veriko any Aminao ny laza. Veriko any Aminao ny voninahitra. Tompo Mpanjaka mahery malaza. Malaza ny asanao, malaza ny herinao. Malaza ny ny lazanao Tompo ô sy ny voninahitrao, indrindra ny zava-mahagaga nataonao tamin'ny fiainanay, tamin'ny fiainan'ireo zanak'Israely, tamin'ny fiainanay ihany koa. Manao zava-mahagaga Ianao. Ka dia misaotra indrindra Tompo ô. Misaotra Tompo ô. Deraiko ny anaranao, kalazaiko ny anaranao. Ho anao izay hatramin'ny taloha indrindra ho mandrakizay. Misaotra Tompo. Alléluia. Amen. Isaorantsika Jesosy amin'izay fisaorana antsika maraina izao. Dia ankehitriny tsika andeha hifona, hifona ihany koa tsika. Mety hoe natory tsika tamin'ny alina iny an, tsy nibebaka, tsy nifona, fotoana hibebahantsika izao. Ary ihany koa raha misy ny fanahintsika nandeha tany amin'ny toerana tsy fantatsika, ny fanahintsika nandeha nanota no dia andao tsika hifona, andao tsika hibebaka satria Jesosy ihany no mpamindra fo sy mpamela heloka. Izy no afaka manadio sy manafaka antsika ho afaka amin'ny tsy fahamarinana rehetra. Aleloia. Eny Tompo Andriamanitra Rainay tsara indrindra ô. Mbola indreto izay Tompo ô. Manantona Anao hibebaka, manantona Anao mifona. Mifona Jesosy ô fa Maloto izahay mifona izahay Jesosy satria maro ny zavatra ataonay Jesosy mampalahelo anao. Ao ny fantatray ao ny tsy fantatray. Mifona Tompo ô, mifona Jesosy ô, ny amin'ny fahotana vitako, ny amin'ny fieritreretana maloto, ny fisainana maloto, ny fijery maloto. Mifonako eto anatrehanao. Niraisin'ny tanako, nalehan'ny tongotro, fonako eto anatrehanao, ny any anatin'ny foko any, ny fo maloto tsy mahay mamela heloka, ny fo maloto tsy mahay mamindra fo, ny lolompo rehetra any anatiko any, hibebahako hifonako eto anatrehanao Jesosy ô, mifona ihany koa amin'ny teny rehetra naloakan'ny vavako, ny teny feno avonavona, ny teny feno fihatsaram-belatsihy, fankahalana, tsy fitiavana, ny lolompo, ny fona Jesosy ô, mifona eto anatrehanao fa mpanota tsy mendrika Jesosy ô, tsy mendrika hiantso ny anaranao, mamindrà fo Jesosy ô, mamelà ny heloko Jesosy ô, mifona eto anatrehanao, mibebaka eto anatrehanao. Mifona Jesosy a. Diovy ny amiko rehetra, sasao ny amiko rehetra Jesosy ô. Ifonako Jesosy ô ny hadalana rehetra vitako hatramin'izay hatramin'ny fahazazako. Ifonako Jesosy malalo ny hadalana rehetra vitako hatramin'izay Tompo. Noho ny tsy fahalalako, ny tsy fahafantarako Jesosy, ny laingalainga, ny fitapitana, ny tsy fanajana ray aman-dreny, ny adiady samihafa, ny fijangajangana, ifonako Jesosy eto anatrehanao. Mifona ihany koa Jesosy ny fahatezerana, ny lolompo izay manjaka aminay ka tsy mahay mandefitra izay. Mifona Jesosy ô, mifona Tompo ô, mpanota tsy mendrika izahay, mpanota tsy mendrika, manao izay tsy mety, manao izay mampalahelo. Mifona Jesosy ô, mifona Dada ô, misavoamboa amiko, mamelà ny heloko. Mifona amin'izay rehetra resaka nihenoin'ny sofiko Jesosy ô ka nandoto ahy. Hibebahako, hifonako eto anatrehanao. Raiso ny fifonako amin'izao maraina izao Jesosy ô. Raiso Jesosy, henoy Jesosy ô ny fitarainana izay entinay andro aman'alina manantona Anao. Henoy Tompo malala ô. Fa dia misaotra Anao indrindra. Ankasitraka Anao Jesosy malala ô. Oh rabasera rarababa. Misaotra Jesosy ô mpihaino vavaka ianao. Haleloia. Haleloia. Amen. Mangataka ny ran'i Jesosy tsika, ny ran'i Jesosy hanadio hanasa antsika indray, nanala ny pentina, ny tasy rehetra amin'ny fitafiantsika, amin'ny akanjontsika. Aleloia. Andriamanitra Tompo be famindrampo ô, Jesosy ô, indreto izay mangataka ny ranao, dia ilay ranao mahery, ilay ranao mahery manala manala ny tasy rehetra amin'ny amin'ny fitafianay, manala ny tasy rehetra ny anatinay ihany. Diovy amin'ny ranao izay Jesosy ô, ny rano famelan-keloka, ny rano fanadiovana, ny rano manadio ny masoko, ny lelako, ny fisainako. Ny ranao manadio Jesosy ô ny tenako rehetra. Ny ranao Jesosy ô manadio ny foko. Ny ranao Jesosy ô manadio ny tanako. Ny ranao Jesosy ô manadio afaka amin'ny tsy fahamarinana rehetra. Diovy aho Jesosy ô afak'heloka ary sasao madio afovoan-tany. Jesosy ô, mifona Jesosy ô, raiso ny fifonanay. Mifona Jesosy, malahelo ny aminy. Mangataka amin'ny ranao Jesosy ô, mangataka amin'ny ranao Jesosy hanala ny tasy, hanala ny tasy rehetra any anatinay any, any anatin'ny fonay, any anatin'ny fisainanay. Ny ranao Jesosy ô, hanala ny pentina rehetra. Ny ranao Jesosy ô, hanala ny tasy amin'ny lelako, izay manavesatra ny lelako, izay mampandainga ny lelako, ny ran'i Jesosy, ny ran'ny Zanak'ondry manadio ny lelako, manasa ny lelako, ny ranao Jesosy manadio ihany koa ny tanana amin'ny tongotro, ny ranao Jesosy manasa ny tanako amin'ny tongotro, diovy amin'ny ranao ny foko izay maloto, diovy amin'ny ranao Jesosy ô. Ny ranao manadio, manadio ny tanako, manadio ny tongotro. Ny ranao Jesosy ô manala ny pentina any anatin'ny foko, any anatin'ny vatako manontolo any. Ny ranao Jesosy ô tatatatatata. Ny ranao Jesosy ô manasa. Ny ranao Jesosy ô manadio. Ny ranao Jesosy ô manasa anay, manadio anay. Zaho miranao Jesosy ô. Misaotra Jesosy ô. Misaotra ny amin'ny ranao ry mahery. Ny ranao hikoriana, hikoriana eto. Ny ranao hikoriana Jesosy amin'izao vavaka izao. Ny ranao hanadio ny fisainako, hanadio ny tanako, ny tongotro, ny akanjoko Jesosy hadio amin'ny ranao raha misy tasy, raha misy efa tasy Jesosy ô. Ny ranao hanala an'izany Tompo ô, ny ranao hanadio an'izany Jesosy ô, ny ranao ihany koa Jesosy ô manadio, manasa ny anaranay, mamafa ny anaranay any amin'ny bokin'ny fiainan-tsy hita. Koa diovy Jesosy, hadio tanteraka eto anoloanao izay Jesosy ô. Tompo ô, mba hahazoanay ilay tena satroboninahitry ny fiainana. Aoka Jesosy ô ny ranao masina hikoriana hanadio anay minitra, segondra Jesosy ô. Ny ranao hanala ny fahatezerana rehetra, ny lolompo rehetra, ny avonavona rehetra ao anatin'io fonay io. Esory ngo Jesosy. Misaotra Tompo, misaotra ny amin'ny ranao. Misaotra Tompo, haleloia. Amen. Mangataka ny Fanahy Masina antsika fotoana izay. Angatahantsika ny Fanahy Masina izay ilay Fanahy fiton'Andriamanitra. Nangataka antsika ny Fanahin'ny fahalalana, fahendrena, Fanahin'ny nangataka antsika ny Fanahin'ny tolo-tsaina, fanoloran-tsaina ary ny Fanahin'ny fahendrena. Ankehitriny tsika dia andeha tsika hangataka ny Fanahin'ny fahalalana mba tena ho fenoin'ny Tompo fahalalana an'Andriamanitra ny foko, ny fisainako sy ny fonao sy ny fisainanao. Aleloia. Hangataka antsika ilay Fanahin'ny fahalalana. Aleloia. Andriamanitra Ray Zanaka ary Fanahy Masina ô, indreto izay mbola miantsoantso ny anaranao. Indreto izay mbola miantsoantso hangataka ny fahafenoan'ny Fanahinao Masina Jesosy ô. Omeo ahy Jesosy ô ilay Fanahin'ny fahalalana. Mangataka ilay Fanahin'ny fahalalana avy aminao izay Jesosy ô. Ilay Fanahin'ny fahalalana hameno anay Jesosy ô, hameno anay Jesosy ô ny fahalalana avy aminao. Tsy ny fahalalana maha olombelona anay, tsy ny fahaizanay ny fahalalanay Jesosy ô no ataonay fa ny fahalalana avy aminao Jesosy ô. Fahalalana avy aminao no ilainay Jesosy malala mba tsy ho bado ara-panahy zay. Mila ny fahalalana avy aminao zay Fanahy Masina ô. Mila ny fahalalana avy aminao zay. Fenoy fahalalana izahay. Fahalalana hoy izy ny teninao dia ny fahatahorana anao, ny fahatahorana anao. Aoka izay hatahotra anao Jesosy ô, na misy mahita na tsisy mahita, fa ny Fanahinao Masina no mitarika anay, ka izay rehetra lazain'ny Fanahy Masina dia arahanay. Fanahy Masina ô, manatreha anay Ianao. Fanahy Masina ô, fenoy fahalalana avy aminao aho. Fenoy fahalalana avy aminao aho Fanahy Masina ô. Fahalalana, fahendrena, fanoloran-tsaina, fahazavan-tsaina avy aminao. Jesosy ô, mila ny herinao izay, mila ny herinao izay, mila ny herinao izay Fanahy Masina ô. Mila ny herinao izay Fanahy Masina ô. Ny herinao izay manova anay, ny herinao izay mampibebaka anay, ny herinao Jesosy dia ny herin'ny Fanahinao Masina izany ka ilainay Jesosy hamelombelona anay, omeo anay ilay fahalalana avy aminao Fanahy Masina ô, fahendrena avy aminao Fanahy Masina ô, avia mamenoa anay, avia mamenoa anay, fenoy izay mitafotafo, fenoy izay Fanahy Masina ô. Fanahy Masina ô avia, Fanahy Masina ô avia, izay rehetra tsy fantatray ambarao aminay. Haleloia, Fanahy Masina ô, haleloia. Fanahy Masina ô avia mamenoa anay. Fenoy fahalalana izay, fahalalana ny fahatahorana Anao Andriamanitra ô. Haleloia, satria izany no fiandohan'ny fahalalana, tsy ny fahaizanay akory, tsy ny fahaizanay akory Jesosy ô, fa ny fahaizana avy aminao no ilainay, ny fahendrena avy aminao no ilainay, ny fahalalana avy aminao no ilainay Tompo. Avia Jesosy ô, avia fenoy izay ny herinao, fenoy izay ny fahalalana avy aminao, ny fahalalana avy aminao hameno anay, fenoy izahay Fanahy Masina ô, fenoy fahalalana avy aminao, fenoy fahalalana avy aminao, fenoy ny fahalalana avy aminao, Fanahy Masina ô midina, Fanahy Masina ô midina, Fanahy Masina ô manatreha, Fanahy Masina ô mamenoa, Fanahy Masina ô fenoy fahalalana, fahalalana avy aminao Fanahy Masina ô, fa raha ny fahalalako maha olombelona dia tsinontsinona, ny fahalalako maha olombelona dia tsinontsinona Jesosy ô, koa avia mamenoa Ianao, avia mamenoa ahy Ianao, fenoy fahendrena, fahalalana, fahazavan-tsaina, tolo-tsaina avy aminao, Haleloia, Amen. Amen. Mbola hangataka ny Fanahy Masina ihany tsika, hangataka ny afon'ny Fanahy Masina tsika mba hameno antsika ny afony, handoro izay tsy izy rehetra ao anatintsika, handoro izay rehetra tsy avy amin'Andriamanitra, izay devoly miafokafona ao anatintsika ao, ny fanahy ratsy miafokafona ao anatintsika ao, ny afon'ny Fanahy Masina hidina eto. Ilay afo mandoro mandrava ny tsy izy rehetra. Haleloia. Haleloia. Fanahy Masina. Avia Fanahy Masina. Avia fa mila anao zay. Avia fa mangetaheta anao zay. Mila ny fanatrehanao zay Fanahy Masina. Mila ny fanatrehanao zay Fanahy Masina. Avia Fanahy Masina. Avia Fanahy Masina. Fanahy Masina, mila ny afonao izay. Mila ny afonao ilay mirehitra izay tahaka ny tamin'ny andron'ny mpianatra. Mila ny afonao izay Fanahy Masina. Avia midina eto ny afonao. Avia mamenoa eto ny afonao Fanahy Masina. Menoy ny afonao aho. Menoy ny afonao aho. Menoy ny afonao aho Fanahy Masina. Ny afonao hameno ahy. Ny afonao hameno ahy. Ny afonao hiredareda eto. Ny afonao hirehitra eto. Ny afonao hameno eto. Avia Fanahy Masina. Doro izay rehetra tsy avy aminao. Esory izay rehetra tsy avy aminao. Fanahy Masina, ny fanahy ratsy rehetra miafokafona any anatinay, izay mahatonga toetra anay hivoaka ety ivelany. Doro ny afonao, doro ny afonao, doro ny afonao, ny afon'ny Fanahy Masina ilay mandoro, mandrava, mandrodana. Fanahy Masina, fenoy ny afonao izay, fenoy ny afonao izay, fenoy ny afonao izay, fenoy ny afonao izay, ny afon'ny Fanahinao Masina, ny afon'ny Fanahinao Masina, ny afon'ny Fanahinao Masina, ny afon'ny Fanahy Masina. Midina eto ny afonao, midina eto ny afonao, midina eto ny afonao, ny afon'ny Fanahy Masina. Bababababababa, sharararara. Henoy ny afonao ao Fanahy Masina, henoy ny afonao ao Fanahy Masina. Aoka ny afonao no hameno eto, aoka ny afonao no hameno eto. Henoy ny afonao, henoy ny afonao, ny afo avy aminao, ny afo mandevona, ny afo mandrava. Fanahy Masina, fenoy, Fanahy Masina, fenoy, Fanahy Masina, fenoy ny afonao, ny afon'ny Fanahy Masina hidina eto, ny afon'ny Fanahy Masina hameno ahy eto, ny afon'ny Fanahy Masina hameno eto, hameno ny loaka hatrany amin'ny faladiako, handoro ny fisainana tsy izy rehetra, handoro ny fiteny tsy izy rehetra, handoro ny fieritreretana ratsy rehetra, handoro ny fo ratsy rehetra. Fanahy Masina, mila ny afonao, mila ny afonao, mila ny afonao, ny afon'ny Fanahy Masina, ny afon'ny Fanahy Masina, ny afon'ny Fanahy Masina. Bababababababababa, sharararara, bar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 abo, shararara. Rabo, sharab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 a, shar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 a. Orabababababa, skeraba, skerabababa. Mila ny afonao Fanahy Masina. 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 Hidina eto ny afonao. Hidina eto ny afonao. Hidina eto ny afonao. Ny afon'ny Fanahy Masina. Ny afon'ny Fanahy Masina. Ny afon'ny Fanahy Masina. Orabo, skerababababa. Orabo, skerababababa. Eto ny afonao Fanahy Masina. Ny afonao meno ahy Fanahy Masina. Ny afonao meno ahy Fanahy Masina. Ny afonao meno ahy Fanahy Masina. Menoy ny afonao. Menoy ny afonao. Menoy ny afonao Fanahy Masina. Oh, mila ny afonao. Mila ny afonao Fanahy Masina. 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 Ny afonao mameno ahy. Ny afonao mameno ahy. Ny afonao mameno ahy Fanahy Masina. Mila ny afonao Fanahy Masina. Mila ny afonao Fanahy Masina. Mila ny afonao Fanahy Masina. Ny afonao hameno eto. Ny afonao hameno eto. Ny afonao ilay mandoro. Ny afonao ilay mandrava. Ny afon'ny Fanahy Masina. Ny afon'ny Fanahy Masina. Ny afon'ny Fanahy Masina. Ny afon'ny Fanahy Masina. Mila ny afonao aho. Mila ny afonao aho. Fanahy Masina, mila ny afonao aho. Mila ny afonao aho. Mila ny afonao aho Fanahy Masina. Ny afonao mandevona. Ny afonao ilay mandrava. Mandrava ny asan'ny maizina. Mandrava ny asan'ny devoly Satana. Ny afon'ny Fanahy Masina. Hameno anay eto. Hameno anay eto. Fenoy aho Fanahy Masina. Fenoy aho Fanahy Masina. Fenoy izay banga aty anatiko. Fenoy ny afonao izay banga aty anatiko. Fanahy Masina, fenoy. Fanahy Masina, fenoy. Fenoy ny afonao. Fenoy ny afonao. Ny afonao mandoro. Ny afonao mandrava. Ny afonao. afonao mandevona, ny afon'ny Fanahy Masina hiredareda aty anatinay, hiredareda aty anatinay, hameno anay, hameno anay, ny afonao Fanahy Masina ô, ny afonao mameno, ny afonao mameno anay, ny afonao mameno anay, fenoy Ianao izay Fanahy Masina ô, fenoy Ianao izay Fanahy Masina ô, mila ny fahafenoanao, mila ny fahafenoanao, avia mamenoa Fanahy Masina ô, avia mamenoa Fanahy Masina ô, fenoy Ianao izay Fanahy Masina ô, fenoy Ianao izay Fanahy Masina ô, Aleloia, mila Anao izay, mila Anao izay, mila Anao izay, mila Anao izay Fanahy Masina ô, mila ny fahafenoanao, mila ny fahafenoanao, midina eto Ianao, midina eto Ianao Fanahy Masina ô, midina ny afonao, midina ny afonao, mamenoa anay ny afonao, midina ny afonao, mamenoa anay, mamenoa anay, mitariha anay, Fanahy Masina ô, mila Anao izay, mila Anao izay, mila ny fanatrehanao, mila ny fanatrehanao. Hameno anay eto, hameno anay eto, hameno anay eto. Midina Fanahy Masina, midina eto Ianao, midina eto Ianao, midina hitarika anay, midina hitarika anay Fanahy Masina. Tariho izay Fanahy Masina, tariho izay Fanahy Masina. Aleloia, fenoy ny afonao, fenoy ny afonao, ny afonao mandoro, ny afonao mandrava, ny afonao mandoro, ny afonao mandrava. Avia Fanahy Masina, mangetaheta Anao izay, mangetaheta Anao izay, mangetaheta ny fanatrehanao, mangetaheta ny fisianao. Avia Fanahy Masina, ô Fanahy maherin'Andriamanitra, avia Fanahy maherin'Andriamanitra, avia Fanahy maherin'Andriamanitra, avia mamenoa anay Fanahy maherin'Andriamanitra, mamenoa anay Fanahy Masina, mamenoa anay Fanahy Masina, avia mamenoa anay. Avia mamenoa anay, avia mamenoa anay, avia Fanahy Masina ô, mangetaheta Anao, mangetaheta ny fahafenoanao, Fanahy Masina ô, mila Anao izay, mila Anao izay, mila Anao izay Fanahy Masina ô, avia, avia Fanahy Masina ô, mila Anao izay, mila Anao izay Fanahy Masina ô. Tsy manana afa-tsy Anao izay Fanahy Masina ô. Ianao ilay afo mamelombelona anay indray. Velombelomitra izay Fanahy Masina ô. Alaviro anay ny ratsy. Alaviro anay Fanahy Masina ô. Aoka Ianao niredareda aty anatiko. Aoka Ianao hiredareda aty anatiko Fanahy Masina ô. Ô avia Fanahy Masina ô. Avia mameloa anay. Avia. Mitariha anay, hamenoa anay, hamenoa anay. Henoy izay Fanahy Masina. Henoy izay amin'ity maraina vaovao ity. Henoy izay amin'ity maraina vaovao ity. Fanahy Masina avia, Fanahy Masina avia. Haleloia. Doro amin'ny afonao izay rehetra tsy avy aminao. Doro amin'ny afonao izay rehetra tsy nambolenao. Doro amin'ny afonao Fanahy Masina. Doro amin'ny afonao Fanahy Masina. Doro amin'ny afonao Fanahy Masina. Izay rehetra tsy mampifantoka anay. Izay rehetra tsy ahafahanay mifandray aminao. Doro amin'ny afonao Fanahy Masina. Esoro amin'ny afonao Fanahy Masina. Atreho izay Fanahy Masina. Tariho izay Fanahy Masina. Tariho izay Fanahy Masina. Velombelomy izay Fanahy Masina. Velombelomy indray izay Fanahy Masina. Fanahy maherin'Andriamanitra. Fanahy maherin'Andriamanitra. Fanahy maherin'Andriamanitra. Mila Anao izay. Mila ny afonao izay. Mila ny herinao izay. Mila ny afonao izay. Fanahy Masina avia. Fanahy Masina avia. Mamenoa anay Ianao. Mamenoa anay Ianao. Fenoy izay Fanahy Masina. Raboskera ba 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 ba. O rabaskera ba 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 ba. O rabaskera bosira baskera ba ba ba. O raba ba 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 ba. Henoy Ianao izay Fanahy Masina. Henoy Ianao izay Fanahy Masina. Ho fenoinao hery avy aminao. Ho fenoinao hery avy aminao Fanahy Masina. Hery avy aminao. Hosotra avy aminao. Herin'ny afonao. Herin'ny. ny afonao, midina eto ny afonao Fanahy Masina ô, midina eto ny afonao Fanahy Masina ô, midina eto ny afonao Fanahy Masina ô, hameno anay, hameno anay, midina Fanahy Masina ô, midina fa mila Anao aho, midina fa mila Anao aho, midina fa mila Anao aho Fanahy Masina ô, mila ny fanatrehanao, mila ny fanatrehanao, mila ny fitarihanao, avia Fanahy Masina ô, marararaboskarabababababa, mila Anao Fanahy Masina ô, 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 mila hery avy Aminao, mila hery avy Aminao, oh haleloia, fenoy ny afonao izay, ny afonao hameno an'izao trano izao, ny afonao hameno ny tenanay, hameno ny tenanay ny afonao, ny afonao hiredareda eto, ny afonao hirehitra eto, ny afon'ny Fanahinao Masina, ny afon'ny Fanahinao Masina amin'ny tongotra, amin'ny tanana, ny amin'ny anatin'ny fo, ny amin'ny fisainana, fieritreretana, ny afon'ny Fanahy Masina, ny afon'ny Fanahy Masina amin'izao trano izao, ny afonao Jesosy ô, any amin'ny trano rehetra rehetra, ny afon'ny Fanahy Masina, ny afon'ny Fanahy Masina, ny afon'ny Fanahy Masina, hameno an'izao trano izao, hameno an'izao trano izao, ny afonao Fanahy Masina, ny afonao mandoro, ny afonao mandrava, ny afon'ny Fanahy Masina, mameno, mameno an'izao trano izao, mameno an'izao trano izao, ny afonao Fanahy Masina, ny afonao Fanahy Masina. Alléluia. Amen. Amen. Mbola hangataka ny Fanahy Masina ihany tsika. Dia ny diloilo ny hosotra ny Fanahy Masina. Anosoran'i Jesosy antsika ny diloilo indray. Alléluia. Oh Fanahy Masina. Mila ny diloilonao zahay. Mila ny hosotra avy aminao zahay. Ny hosotra ny menakao hameno anay. Ny hosotra ny diloilonao hameno anay. Ny hosotra ny diloilonao hameno anay. Fenoy ny hosotrao zahay. Fenoy ny hosotra ny diloilonao izahay. Oh Fanahy Masina ô, ny hosotra ny diloilonao hameno anay, ny hosotra ny diloilonao hameno anay, ny hosotra ny diloilonao hameno anay. Oh Fanahy Masina ô, ny hosotra ny diloilonao hameno anay, amin'ny lohanay, ny amin'ny vatanay, ny hosotra ny diloilon'ny Fanahy Masina, ny hosotra ny diloilon'ny Fanahy Masina, hameno anay, hameno anay, ny hosotra ny diloilonao Fanahy Masina ô. Alléluia. Ny hosotra ny diloilonao Fanahy Masina ô, mamenoa anay, mamenoa anay, ny hosotra ny diloilonao, hanosotra anay, hanosotra anay, ny diloilo ny herinao, ny diloilo ny herinao, hanala ny tsy izy rehetra, hanala ny tsy izy rehetra, miala ny hosotra tsy avy aminao, ny tombo-kase tsy avy aminao, fa aoka Jesosy ô, ny diloilonao, ny diloilo ny Fanahinao Masina, Ny diloilon'ny Fanahinao Masina mino ahy Fanahy Masina. Ny diloilonao hanositra ahy Fanahy Masina. Ny diloilo avy aminao Fanahy Masina. Ny diloilo avy aminao Fanahy Masina. Alléluia. Raba, raba, raba. Ny diloilo avy aminao Fanahy Masina. Amenoa ny diloilo avy aminao. Amenoa ny diloilo avy aminao. Raba, raba, Hanositra ahy, hosoro Jesosy ny diloilonao. Hosory ny diloilonao ny hosotra avy aminao ny lohako. Hosory ny hosotra avy aminao ny lohako. Hosory ny hosotra aminao ny lohako. Fanahy Masina ô. Hosory ny diloilonao. Hosory ny diloilonao aho. Fanahy Masina ô, hosory ny diloilonao. Hosory ny diloilonao aho, Fanahy Masina ô. Ny diloilonao hanosotra. Ny diloilonao hanosotra. Ny diloilonao hanosotra, Fanahy Masina ô. Hosory ny diloilonao. Hosoro ny diloilonao aho. Hosoro ny diloilonao aho. Hosoro ny diloilonao aho. Hosoro ny diloilonao aho, Fanahy Masina ô. Ny diloilonao hanosotra. Ny diloilon'ny herinao, Fanahy Masina ô. Ny diloilon'ny herinao, Fanahy Masina ô. Hosoro ny herinao. Hosoro ny diloilonao. Hosoro ny diloilonao, Fanahy Masina ô. Ny hosotry ny diloilonao hanosotra. Ny hosotry ny diloilonao hanosotra, ny hosotry ny diloilonao hanosotra, Fanahy Masina ô, hosoro aho Fanahy Masina, hosoro ny diloilonao, hosoro ny diloilonao, hosoro ny hosotrao, hosoro Fanahy Masina ô, hosoro ny diloilonao, ny diloilonao hanosotra, ny diloilonao hanosotra, ny diloilonao hanosotra Fanahy Masina ô, hosoro ny diloilonao Fanahy Masina ô. Hosoro ny diloilonao Fanahy Masina. Esory ato anatiko ny fisainana diso rehetra. Hosoro Fanahy Masina. Hosoro ny herinao. Hosoro ny hosotrao. Esory ny hosotra tsy avy aminao. Esory ny fisainana ratsy rehetra. Aoka ny hosotra avy aminao. Ny hosotra avy aminao. Ny tombo-kase avy aminao. Haleloia Fanahy Masina. Anosoro ahy. Anosoro ahy ny hosotrao Fanahy Masina. Ny hosotrao hameno ahy Fanahy Masina. Ny hosotrao, ny hosotrao Fanahy Masina. Hosoro amin'ny hosotrao aho Fanahy Masina. Hosoro ny hosotrao Fanahy Masina. Ny hosotra avy aminao Fanahy Masina. Ny hosotra avy aminao Fanahy Masina. Ny hosotra ny diloilonao. Ny hosotra ny diloilonao Fanahy Masina. Haleloia. Saotra Fanahy Masina. Saotra Fanahy Masina. Haleloia. Amen. Vakintsika ny tenin'Andriamanitra ny oh. Ohabolana efa ny hoentiko teto ihany koa izy ity ohabolana dia ilay momba ny fanahy fatahorana an'Andriamanitra, fanahy fatahorana an'Andriamanitra dia ny fanahy fahalalana. Raha antsika izany manana an'ilay fanahy fahalalana dia olona manana fahalalana indraindray mieritreritra antsika hoe olona diplômé, olona manam-pahalalana be izy nahavita fianarana be, fahalalana avy amin'izao tontolo izao izay. Ohatra hoe olona hoe nandia fianarana izy dia nahavita fianarana tsy ratsy akory izay satria ilaintsika ihany koa maha olombelona antsika. Fa raha resaka ara-panahy ny fahalalana avy amin'Andriamanitra dia ny fahatahorantsika an'Andriamanitra. Matahotra antsika ny hanonta, matahotra antsika ny handainga, matahotra antsika ny hiaroaro amin'ny ratsy. Amen. Dia vakiko ilay tenin'Andriamanitra mba ho fantatsika ohabolana toko voalohany andininy fahafito. Amin'ny anaran'i Jesosy vakiko ny teny, ny teny, ny fahatahorana an'ny Tompo no fiandoham-pahalalana. Averiko. Ny fahatahorana an'ny Tompo no fiandoham-pahalalana, fa ny adala manamavo ny fahendrena sy ny famaizana. Izany hoe raha antsika izany olona tsy tsy manana fahendrena, tsy manana fahalalana dia oharina amin'ny adala. Haleloia. Satria tsika moa mijery foana le fanahy fiton'Andriamanitra, nijery ny fanahin'ny tolo-tsaina, ny fanahin'ny fahazavan-tsaina, ny fanahin'ny fahendrena ary io no jerentsika, androany tsika nijery ny fanahin'ny fahalalana. Fanahin'ny fahalalana. Dia raha mijery koa tsika io fahendrena io dia mbola mbola milaza koa izy ny fahatahoran'Andriamanitra. Izany hoe ireo ireo fanahy fiton'Andriamanitra ireo dia miankina amin'ny fahatahoran'Andriamanitra ny fankatoavantsika an'ireo. Ahafahan'ireo miasa amin'ny fiainantsika. Jerentsika ohabolana toko fahasivy andininy fahafolo amin'ny anaran'i Jesosy. Ny fahatahorana ny Tompo no fiandoham-pahendrena. Ny fahatahorana ny Tompo no fiandoham-pahendrena. Ny anankiray le fahalalana ty fahendrena indray izy ato. Amen. Hitantsika amin'izay hoe le fahatahorana, le fanahy fatahorana Andriamanitra. Satria raha mamaky tsika le Isaia toko faha-11, le fanahy fatahorana an'Andriamanitra dia io no clé voalohany indrindra zany azoantsika anomezan'ny Tompo antsika le fanahy fito. Satria fantatsika Andriamanitra saro-piaro, saro-piaro izy. Amen. Ka raha antsika olona tsy mandeha amin'ny fatahorana Andriamanitra, tsy hanana an'ireo fanahy fiton'Andriamanitra ireo. Amen. Dia mandeha foana antsika amin'ny fahalalany izao tontolo izao. Amen. Raha ny fahalalan'izao tontolo izao dia vatantsika mihazakazaka amin'izao fiainana izao. Fa antsika kosa manana ny fahalalana avy amin'Andriamanitra dia matahotra Azy. Amen. Voalohany indrindra dia ny fahatahorana Azy. Alléluia. Amen. Dia araka izany dia hangataka ihany koa tsika ny fanahy ny fatahorana an'Andriamanitra. Ny fanahy fatahorana an'Andriamanitra. Fanahy fahalalana nangatahantsika teo ny afon'ny fanahy masina dia ny menaka ny hosotra ny fanahy masina amin'izao fotoana izao tsika hangataka ny fanahy fatahorana an'Andriamanitra. Mba ho fenoin'i Jesosy anio tsika. Mba hatahotra antsika an'i Jesosy na misy mahita na tsisy mahita. Haleloia. Hanaja ny didiny tsika, hihaino ny didiny tsika, hankatò ny didiny tsika. Amen. Amen. Andao tsika hangataka an'io an. Haleloia. Fanahy fatahorana Andriamanitra. Haleloia. Andriamanitra Ray Zanaka ary Fanahy Masina. Ny Andriamanitra any amin'ny avo indrindra, ny Andriamanitra Tompo, Andriamanitra Mpanjaka, Andriamanitra an'izao rehetra izao. Tompo andreto izay mangataka ny ny fanahy fatahorana Anao satria izay tsy mahay mandeha amin'ny herin'ny tenanay. Tsy mahay mandeha izahay Jesosy ô amin'ny herinay sy ny fahaizanay. Mila ny fanahy fatahorana Anao izay, fanahy matahotra Anao. Mba hatahotra Anao izay na misy mahita na tsisy mahita. Fenoy Ianao izay Fanahy Masina ô. Fenoy Ianao izay Fanahy Jesosy ô. Fenoy ny fanahy fatahorana Anao. Fenoy ny fanahy fatahorana Anao. Fenoy ny fanahy fatahorana Anao Fanahy Masina ô. Fenoy ny fanahy fatahorana Anao. Mba hatahotra Anao na misy mahita na tsisy mahita. Hatahotra Anao na misy mahita na tsisy mahita. Haleloia. Fenoy fanahy fatahorana Anao izay Tompo. Fanahy matahotra Anao. Fanahy matahotra Anao. Fenoy fanahy fatahorana Anao aho Jesosy ô. Amin'ny alehako rehetra, amin'ny alehan'ny tongotro, amin'ny raisin'ny tanako, amin'ny saintsainiko, amin'ny fiteniko. Fanahy Masina ô, Fanahy Masina ô, fenoy fanahy fatahorana Andriamanitra ô, fenoy fanahy fatahorana Andriamanitra ô, fenoy fanahy fatahorana Andriamanitra ô, ilay fanahy matahotra an'Andriamanitra, ilay fanahy matahotra an'Andriamanitra, fenoy fanahy fatahorana Anao Andriamanitra ô, fenoy fanahy fatahorana Anao Fanahy Masina ô. Fenoy fanahy fatahorana Anao aho Jesosy ô. Fenoy fanahy fatahorana Anao aho Jesosy ô. Ny fanahy matahotra Anao, ny fanahy matahotra Anao na misy mahita na tsisy mahita. Ny fanahy matahotra Anao Jesosy ô. Fenoy ny fanahy fatahorana Anao aho. Fanahy matahotra Anao amin'ny alehako rehetra, amin'ny alehako rehetra, amin'ny ataoko rehetra. Fenoy aho Fanahy Masina ô. Fenoy fanahy matahotra Anao. Fenoy fanahy matahotra Anao. Fenoy fanahy matahotra Anao. Mangovitra, mangovitra raha vao misy mahita, raha vao misy ratsy ataoko. Mangovitra amin'ny lohanao Jesosy. Fenoy aho Jesosy. Raha ny heriko Jesosy tsy mahavita. Raha ny heriko Jesosy tsy mahavita. Fenoy ny fanahy fatahorana Anao aho. Fanahy matahotra Anao Jesosy. Matahotra ny hanota, matahotra ny hanao ratsy. Fenoy fanahy fatahorana Anao aho. Ny fanahy matahotra Anao. Oh, fenoy aho Jesosy. Fenoy aho. Oh, rabasikera. Henoy ny fanahy fatahorana Anao aho Jesosy. Ary osikera ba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 . Henoy fatahorana Anao aho Jesosy. Matahotra Anao na misy mahita na tsisy mahita. Henoy fatahorana Anao aho Jesosy. Mba tsy haroroko amin'ny ratsy Jesosy. Henoy fanahy fatahorana Anao aho Jesosy. Amin'ity andro androany ity Jesosy. Atahotra Anao amin'ny alehako. Atahotra Anao amin'ny fiteniko. Atahotra Anao amin'ny fijeriko. Atahotra Anao amin'ny fisainako. Henoy fatahorana Anao aho Jesosy. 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 Henoy fanahy fatahorana Anao aho Jesosy. Oh Jésus. Alléluia Jesosy. Ny fanahy fatahorana Anao. Ilay fanahy matahotra Anao. Ilay fanahy matahotra Anao. Ilay fanahy matahotra mangovitra Anao Jesosy. Ilay fanahy mangovitra Anao Jesosy manoloana ny seza fiandriananao. Henoy aho Jesosy ô. Henoy fanahy fangovitana Anao. Henoy fanahy matahotra Anao. Henoy fanahy matahotra Anao aho Jesosy. Henoy fanahy fatahorana Anao. Henoy fatahorana Anao aho Jesosy. Mila Anao aho. Henoy fanahy fatahorana Anao aho Jesosy. Henoy fanahy fatahorana Anao. Atahotra Anao amin'ny atao amin'ny ataoko rehetra. Rabaskera boshakera baba. Henoy fatahorana Anao ny lelako. Henoy fatahorana Anao ny fisainako. Henoy fatahorana Anao ny masoko. Henoy fatahorana Anao ny tanako amin'ny tongotra. Henoy fatahorana Anao ny foko. Fenoy fatahorana Anao Jesosy. Baba baba baba. L'agneau est souverain. Nous élevons, nous digne d'adorer l'agneau est souverain. Ô Saint-Esprit, henoy fanahy fatahorana Anao aho Jesosy. Henoy fatahorana Anao aho Jesosy. Na misy mahita, na tsisy mahita, henoy fatahorana Anao ty zanakao Jesosy. Rehefa atahorana anao aho Jesosy. Henoy fatahorana anao aho Jesosy. Atahotra anao na misy mahita na tsisy mahita. Atahotra anao Jesosy aho. Indraindray izay tsy matahotra anao Jesosy. Indraindray izay ny olona natahoranay Jesosy. Adinonay ianao Jesosy. Ataonay mba-javatra ianao Jesosy. Fa ny olona natahoranay, ny olona natahoranay, ny olona natahoranay, mifona izay Jesosy. Fenoy ny fahatahorana anao izay. Fenoy ny fahatahorana anao izay. Ny fahatahorana anao aho Jesosy. Henoy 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 ilay fanahy matahotra anao aho Jesosy. Henoy ilay fanahy matahotra anao aho Jesosy. N'aiza n'aiza ny alehako, na any am-piasana, na eny an-dalambe, na miaraka amin'ny olona namana. Fenoy fanahy fatahorana anao aho Jesosy ô. Jesosy ô, atahotra anao aho fa tsy atahotra olona. Ampianaro izahay, ampianaro izay Fanahy Masina ô. Hanana fatahorana anao. Izany no fiandoham-pahalalana hoy izy ianao. Izany no fiandoham-pahendrena hoy izy ianao. Henoy ilay fanahy fahalalana avy aminao, fanahy fahendrena avy aminao, fanahy fatahorana avy aminao izay Jesosy. Satria miankina amin'ireo Jesosy ô no anananay ny vokatry ny Fanahy Masina. Fenoy izahay Jesosy ô. Henoy ny fatahorana anao. Raro koskara baba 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 Gloire à l'agneau. Gloire à toi Jésus. Oh Seigneur Jésus. Henoy izay Fanahy Masina. Henoy izay. Fenoy mitafotafo izay. Fenoy izay amin'ity maraina ity ny herin'ny Fanahinao Masina. Ny herin'ny Fanahinao Masina hidina aty anatinay. Ameno anay. Fanahy Masina midina. Midina. Ameno anay ny herinao. Ameno anay. Ilay Fanahy maherin'Andriamanitra. Ilay Fanahy maherin'Andriamanitra. Fanahy Masina ô fenoy izay. Henoy ilay Fanahy. Fahatahorana Anao, ilay Fanahy ny fahazavan-tsaina, ilay Fanahy ny fanoloran-tsaina, ilay Fanahy ny fahendrena, ilay Fanahy ny fahalalana. Fenoy Anao izay Fanahy Masina ô. Oh Fanahy Masina ô, tsy handeha amin'ny herinay, tsy handeha amin'ny fahalalanay, tsy handeha amin'ny fahaizanay na amin'ny fahendrena avy amin'izao tontolo izao, fa ny fahendrena avy aminao, ny hery avy aminao, ny hosotra avy aminao. Raha ny herin'izao tontolo izao dia zava-poana. Aleloia. Foana ny tanjaka, foana ny hery maha olombelona anay, fa ny hery avy aminao no ilainay Jesosy. Ny herin'ny Fanahinao Masina no ilainay Jesosy. Avia mamenoa anay. Aleloia. Henoy izay. Henoy izay Fanahy Masina. Henoy izay Fanahy Masina ho fatahorana anao. Matahotra anao izay fa Jesosy tsy hatahotra olona. Atahotra fahotana izay Jesosy ô. Atahotra handositra an'izany izay Jesosy raha azo elana. Jesosy ô, meo hery izay. Meo hery izay Fanahy Masina ô. Tsy vita ny herinay maha olombelona anay. Tsy vita ny herinay fa mila anao. Mila anao izay Fanahy Masina. Mila anao izay Fanahy Masina. Na ny herinay tsy mahavita. Fa ny herinay tsy mahavita. Maro ny tafika mahazo anay Fanahy Masina. Maro ny tafika mahazo anay. Mila anao izay. Mila anao izay Fanahy Masina. Ampaherezo izay Fanahy Masina. Fenoy ny herin'ny fatanjahana izay. Fenoy ny hery izay Fanahy Masina. Fenoy ny hery fahatahorana anao. Atahotra anao. Angovitra anao. Angovitra tsy lalao fahotana. Angovitra tsy lalao ny ratsy. Angovitra anao Jesosy. Razonay ialana dia ialanay. Razonay dosirana dia dosiranay ny fahotana Jesosy ô. Tsy arororay amin'ny ratsy. Tsy arororay amin'ny ratsy. Oh, alléluia. Mila anao izay Fanahy Masina. Mila anao izay mama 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 masikena. Masikena mama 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 misikana mashekana mama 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 masikena masikena mashara mama mama. Alléluia. Sikena masikena mama mama Fanahy Masina mama mama sarana. Henoy ny hosotra ny herinao izay Jesosy. Eo fahazavan Tsaina izay Fanahy Masina, fahazavan-tsaina avy aminao, fahazavan-tsaina avy aminao, fahazavan-tsaina avy aminao. Haleloia. Haleloia, Seigneur Jésus. Anatin'izay fangatahana ny fanahy fatahorana an'Andriamanitra izay. Sy tena Andriamanitra omeny fanahy masina na io a. Amen. Ao amin'ny tantaran'i Elia, Elia mpaminany. Elia mpaminany a, Samoela voalohany toko faha-19. Haleloia. Misy ny fahotana azontsika andosirana. Ay, azafady. Mpanjaka voalohany kay ilay izy. Azafady hoe misy mpanompon'Andriamanitra telo ato amin'ny Testamenta Taloha jerentsika momba an'izay hoe mila mandositra antsika raha misy azontsika andosirana ny amin'ny fahotana raha ohatra ka azonao ialana. Mpanjaka voalohany toko faha-19. Rehefa avy nandresy ny mpaminany Bala, Elia mpaminany, dia. Novonoiny daholo ny mpaminanin'i Bala. Amen. Dia ren'i Jezabela izay zavatra izay. Dia naniraka olona izy nampiomana an'i Elia fa hamono an'i Elia. Hamono an'i Elia. Alléluia. Ny amin'ny mpanjaka voalohany toko faha-19 ny nandosiran'i Elia nankany an'efitra sy ny nisehoan'Andriamanitra taminy tao Horeba ary nanendrena an'i Elisa handimby azy. Ny anaran'i Jesosy dia nolazain'i Ahaba tamin'i Jezebela izay rehetra nataon'i Elia, dia namonoany ny mpaminany rehetra tamin'ny sabatra. Ary Jezebela naniraka olona tany amin'i Elia hanao hoe, Hataon'ireo andriamanitra amiko anie izany, eny mihoatra noho izany aza, raha tsy ataoko toy ny ain'ny anankiray amin'ireny ny ainao raha maraina toy izao. Ary raha nahita izany izy, dia niainga ka lasa nandeha hamonjy ny ainy, dia nankany Beriseba, izay any Joda, ary ny zatovony najanony tao. Fa izy kosa nandeha lalana indray andro tany an'efitra, ary tonga ka nipetraka teo ambanin'ny anjavidy anankiray. Dia nangataka ho faty izy ka nanao hoe, Aoka izay, alao ny aiko ankehitriny, Tompo ô, fa tsy tsara noho ny razako aho. Amen. Hitantsika izany eto i mpaminany Elia nandositra an'i Jezabela. Vehivavy Jezabela. Alléluia. Ary io fanahy io tsy maty. Le olona maty, Jezabela maty, fa le fanahy ao anatiny, io mbola ampiasain'i Satana any anatin'ny rano any. Amen. Mbola mitaha ny olona maro le fanahin'i Jezabela ankehitriny. Amen. Le manjakazaka. Amen. Ihany koa izy hoe manao le fitafy tsy mendrika. Mbola esprit de Jezabel zany rehetra izany. Zay manambara le fanahy tsy maty satria izy fanahy. Fa le le olona no maty. Amen. Dia eto Elia mpaminany nandositra satria na iza na iza. Amen. Na izy mpaminany, mpaminany Elia eto, na izy mpanompon'Andriamanitra. Amen. Manoloan'ny zavatra anankiray azonao andosirana. An! Raha ohatra ka hijanona eo Elia, mety hoe hamaly an'i Jezabela. Tsika nefa ny tenin'Andriamanitra miteny hoe aza mamaly ratsy ny ratsy. Mety hoe hifamaly, mety hoe hiady eo izy ireo. Amen. Mba hi-inviter-ny an'izay zavatra izay. Nandositra Elia, nandositra ny tavan'i Jezabela satria izy haniraka. Hay naniraka moa izy fa tsy izy nandeha. Eh, mety raha tonga eo ilay olona mety hoe hiady ohatr'izany dia inona no nataon'i Elia mpaminany? Niala izy nandositra nitondra ny tenany. Izay ihany koa izany raha ny resaka raha ny tenin'Andriamanitra efa nitoriko teto ny ao amin'ny Matio toko fahefatra hoe lasa maka maka fanahin'Andriamanitra tsika zavatra efa fantatsika hoe azontsika ialana aleontsika miala satria lasa maka fanahin'Andriamanitra dia hoe eto aho fa satria izaho mpanompon'Andriamanitra non mila antsika izay foana izany nangatahantsika ilay fanahy fahazavan-tsaina fanoloran-tsaina avy amin'ny Tompo Alléluia anomezany antsika fahazavan-tsaina tolo-tsaina inona no tokony ataontsika manoloana ny zavatra anankiray mety hahalavo antsika io mety hahalavo antsika misy zavatra mety hoe tsy maintsy atrehinao Daniela zao tena niatrika hoe atsipy eo an-davaky ny liona niatrika izy misy cas tena hoe atrehinao io na ho faty ianao fa an'Andriamanitra ny miasa rehefa avy eo fa misy ny zavatra azonao andosirana amen ka noho ny fatahorany an'Andriamanitra lasa izy nandositra amen nandositra Elia dia ny anankiray ihany koa tantaran'i Davida Davida Samoela voalohany toko faha-24 andininy faha efatra ka hatramin'ny ka hatramin'ny fahavalo amin'ny anaran'i Jesosy ary tonga teo amin'ny valan'ondry tamoron-dalana izay nisy zohy izy ka niditra tao Saoly mba hiavela nefa Davida sy ny olony efa nipetraka tao anatin'ny zohy ary hoy ny olon'i Davida taminy izao no andro nolazain'ny Tompo taminao hoe indro Atolotro eo an-tananao ny fahavalonao, hataonao araka izay sitrakao. Dia nitsangana Davida ka nitsaitsaika nanapaka ny sisin-kapotin'i Saoly. Nefa nony efa vita izany, dia namely an'i Davida ny eritreriny, nony nanapahany ny sisin-kapotin'i Saoly. Ka hoy izy tamin'ny olony, Sanatria amiko eo anatrehan'ny Tompo, raha hanao izany zavatra izany amin'ny tompoko, izay voahosotry ny Tompo, ka haninjitra ny tanako aminy, fa voahosotry ny Tompo izy. Dia nampijanona ny mpanompony tamin'izay tamin'izany teny izany Davida ka tsy namela azy hitsangana hamely an'i Saoly. Amen. Hitantsika izany hoe Davida koa teto efa manoloana ny fahavalony, efa manoloana an'i Saoly fa tsy naninjitra ny tanany. Nanana fanahy fatahorana an'Andriamanitra Davida. Tena hoe ilaintsika kristiana ny fanahy io, ireo zavatra nangatahantsika ireo, fahalalana, fahazavan-tsaina, fahendrena, tolo-tsaina. Raha antsika tsy manana tahotra an'Andriamanitra, tsy afaka hanome an'io Andriamanitra satria saro-piaro izy, tsy azontsika ampifangaroana, tsy azo ampifangaroana. Raha ianao olona tsy manana tahotra an'Andriamanitra, Sarotra amin'Andriamanitra ny mino fanahiny. Amen. Ataon'Andriamanitra ahoana hoe ohatra ianao olona mpijangajanga dia omeny ianao zany izay fanahy masina izay. Amen. Fa ianao zany mila olona matahotra an'Andriamanitra, miaina amin'ny fahatahorana an'Andriamanitra. Amin'iny fotoana iny Andriamanitra Jesosy mandatsaka ny fanahiny aminao ahaizanao mamindra inona no tokony ataonao. Amen. Izay daholo ireto mpanompony ireto. Aleloia. Ka Davida tsy hitantsika ny namany, le namana. Misy le tolo-tsaina avy eto zao nahazo tolo-tsaina avy amin'ny namany hoe io fa nomeny nomen'Andriamanitra anao ny fahavalonao vonoy. Hitantsika nefa le tsy tolo-tsaina avy amin'Andriamanitra fa tolo-tsaina avy amin'ny namana. Misy ny namana manome tolo-tsaina tsy avy amin'Andriamanitra. Ka antsika raha tsy manana ny esprit fanahy discernement, fanahy manavaka. Mbola ho jerentsika koa izay an. Le fanahy manavaka ny fanahy samihafa. Iza le olona miteny anao hoe vonoy le fahavalonao. Nefa hoy izy ny fahavalonao, ny tenin'Andriamanitra milaza hoe tiava ny fahavalonao, tiava izay manenjika anao. Amen. Mila fantatrao le olona miteny aminao izany. Fa hitantsika nana nanana fahendrena Davida sady nanana fatahoran'Andriamanitra, nanana fahazavan-tsaina. Dia tsy namono an'i Saoly. Dia ny mpanompon'Andriamanitra fahatelo dia Josefa. Ny lehilahy nandositra le efa fantatsika iny any amin'ny Genesisy, nandositra ny fijangajangana. Na ny lambany ara tavela teo fa tsy nahoan'iny. Voasinton'ilay vadin'i Potifara, voasintony ilay akanjony, dia iny niampangany an'i Josefa. Fa mba hahatonga an'i Josefa tsy ho tafalatsaka tamin'ilay fijangajangana nandositra izy. Amen. Aleloia. Ka tena zava-dehibe, zava-dehibe ny ananantsika fatahorana an'Andriamanitra. Amen. Mbola hangataka antsika ho fenoin'i Jesosy an'izay an. Mba hanana antsika ilay fanahy fatahorana Andriamanitra ho fenoin'i Jesosy, omen'i Jesosy an'io an. Atahotra antsika amin'ny fitenintsika, amin'ny fijerintsika raha zavatra tsy araka ny sitrapon'Andriamanitra. Atahotra hiteny ratsy olona antsika, atahotra handainga antsika. Izay ilay fatahorana Andriamanitra. Na misy mahita na tsisy mahita ny fisainantsika, atahotra an'Andriamanitra antsika tsy hisaintsaina ratsy. Alléluia. Alléluia Tompo. Jesosy malala ô, ataovy tahaka an'ireo mpanomponao ireo aho. Ataovy tahaka an'i Josefa, ataovy tahaka an'i Davida, ataovy tahaka an'i Elia. Mba tena tsy hiaina amin'ny ratsy, tsy hiaroaro amin'ny ratsy. Meo ahy le fatahorana anao. Meo ahy le fatahorana anao Andriamanitra ô. Meo ahy le fanahy fatahorana anao Tompo ô. Meo ahy le fanahy fatahorana anao. Atahotra anao, hangovitra anao. Meo fanahy fatahorana anao aho Tompo ô. Meo fanahy fatahorana anao aho Jesosy ô. Meo fanahy fatahorana anao aho Jesosy ô. Mila ny fanahy fatahorana anao izay. Mila ny fanahy fatahorana anao izay Tompo. Tsy andehananay amin'ny herinay, tsy andehananay amin'ny fahaizanay ny fieritreretanay, fa ny fanahy avy aminao, ilay fanahy matahotra. Oh, oh Seigneur Jésus. Meo ahy Jesosy, meo ahy ilay fanahy fatahorana anao Tompo. Satria na amin'ny zavatra kely izay mila matahotra anao, na amin'ny zavatra kely izay dia jerenao. Jesosy ô, meo anay ilay fanahy matahotra anao. Tsy andehananay amin'ny herin'ny tenanay Jesosy ô. Oh, Henoy izay Jesosy ô. Henoy ny fatahorana anao. Mba hanananay fahalalana avy aminao. Mba hanananay fahendrena, tolo-tsaina, fahazavan-tsaina avy aminao. Oh Jesosy ô, fenoy ny fanahy fatahorana anao izay. Ilay fanahy matahotra anao. Ilay fanahy. Alléluia, misaotra Jesosy. Misaotra Tompo. Alléluia. Misaotra. fahafenoanao, nanomezanao anay ny fanahy fito avy aminao, nanomezanao anay ny fanahy fahendrena, fahalalana, fahazavan-tsaina, fanoloran-tsaina, fahatahorana anao. Misaotra Tompo. Amen, amen. Efa nihitantsika teto, nangatahantsika teto ny fanahin'ny fahendrena, fahalalana, fahazavan-tsaina, fanoloran-tsaina, fahatahorana an'Andriamanitra. Dia sisa anankiroa jerentsika rahampitso. Amen. Amin'izao fotoana izao tsika zany ndeha hisaotra ny Tompo. Tena hoe hankalaza ny Tompo tsika, hisaotra azy. Aleloia. Arakaraka ny any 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 anatin'ny fontsika any, tena hoe avoakantsika ny any anatin'ny fontsika any. Amen. Tena hoe avoakantsika ny any anatin'ny fontsika any, hisaotra ny Tompo. Amen. Indraindray tsika rehefa mifoha maraina dia manao efa fahazarana fotsiny misaotra Tompo zao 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 dia vita. Fa tena hisaotra antsika. Tsy haiko hoe ahoana ny fomba fisaoranao. Fisaorantsika ny Tompo fa ny olona rehefa misaotra zany hoe midera manome voninahitra an'Andriamanitra. Aleloia. Na ianao mandohalika, na ianao misy indraindray ianao matoritory, misaotra tena hoe mila zany ianao mi-connecte mihitsy a. Tsy mahatsiaro n'inon'inona. Zay no tena hoe mifandray amin'ny Tompo ianao. Satria hoy izy ny Andriamanitra dia fanahy. Izay mivavaka aminy dia mivavaka amin'ny fanahy sy ny fahamarinana. Amen. Izany hoe supplication izany hoe izany hoe fanetren-tena lehibe ho entinao fisaoranao an'Andriamanitra. Amen. Dia mila ianao izany mi-déconnecte toa esorinao ny fisainana izay mihitsy izay raha tena mivavaka hoy izy raha nareo izy hoy izy ilay mpanompon'Andriamanitra hoe raha nareo izy mivavaka hoy Jesosy amintsika izany raha mivavaka nareo izy ka mbola hoe le fisainanareo mbola misaintsaina aty à gauche à droite Mbola tsy manatrika amin'izany, tsy manatrika Jesosy amin'izany. Amen. Mila fantatsika izay zavatra izay. Izay manomboka mahatonga antsika rehefa miantso ny Fanahy Masina dia mila hombotsika ny nofontsika. Satria normalement tsika vao mivavaka io le fisainantsika tsy mifantoka. Maro be ny zavatra nihitantsika tamin'ny tontolo andro iny dia tafiditra satria le crâne-ntsika mi-enregistrer an'ireny. Dia rehefa mivavaka tsika dia misaina aloha, ah ihany nananako vola, ihany na ohatr'izao. Ohatr'izay daholo tsika io. Dia izay zavatra izay tsy mety raha miditra amin'ny fanatrehan'ny Tompo, tsy mety mihitsy. Fa mila mihitsy tena hoe mila mihitsy tena ombonao ny nofonao, izay ilay hoe manombo ny nofo. Raha mivavaka tsika tokony hoe tena mifantoka tanteraka, tsisy eritreretintsika, ohatran'ny hoe tsy mieritreritra mihitsy ianao ety ambonin'ny tany. Fa mieritreritra ianao hoe mifampiresaka amin'i Jesosy. Amen. Izay ilay hoe mivavaka. Amen. Satria ianao miresaka amin'Andriamanitra ilay fanahy. Ka ilay fanahintsika amin'izay fotoana izay mila vide. Mila hoe tsisy n'inona ao ilay amin'ny fisainana, fieritreretana. Amen. Izay ianao vao mi-connecte. Amin'izay fotoana izay no tena mahatsapa hoe indro manatrika ny Fanahy Masina, manatrika Jesosy. Alléluia. Misy hoe raha maika moa ianao ohatra indraindray maika dia manao vavaka malakilaky tsy hoe tsy mihaino Andriamanitra mihaino izy amen fa raha ianao no tena hoe hitady ny tavany haleloia dia tena mila ho connect tena mifandray aminy amen hisaotra ny Tompontsika amen Tena hoe hisaotra azy tsika. Afaka mandohalika mandohalika. Afaka tsika matoritory amin'ny fanomezana voninahitra an'Andriamanitra daholo izany. Raha mahita tsika Davida, Davida rehefa nifady hanina manomboka maraina jusqu'à harivan'ny andro izy natory. Matory tsy hoe matory fa matoritory izy zany plonge dia amin'iny izy mivavaka. I Josoa koa nanao an'izay. Josoa koa ma hariva mandra-parain'andro izy nitaraina tamin'Andriamanitra. Satria resy ny Israely tamin'izay. Dia nihaino azy Andriamanitra. Misy na position ilaintsika. Fanomezantsika voninahitra an'Andriamanitra fanetren-tena. Misy mety hoe mitsangana. Hitantsika ny tanan'i Mosesy iny sa izy iny nitsangana foana tamin'ny ady. Ny ady Israely sy Amalekita. Dia Tsy nampidinina ny tanan'i Mosesy fa natsangana foana. Alléluia. Misy sacrifice na ny vatantsika. Amen. Misy ny mandohalika manomboka maraina jusqu'à hariva ny andro. Misy ny mandohalika manomboka ny hariva mandra-parainy andro. Misy ny mitsangana. Amen. Arakaraka itarihan'ny Tompo anao. Nenah dia ny mitsangana antarihan'ny Tompo anah indraindray fa indraindray reraka manofo anao. Amen. Alléluia. Elia, Elia mpaminany koa ohatra izay izy an. Raha mamaky ny mpanjaka voalohany toko fahavalo ambin'ny folo ianao dia mahita an'i Elia nandohalika dia ny lohany natao nataony anelanelan'ny tongotriny. Efa nisy fotoana nivavaka fa mila ianao tena mifantoka any amin'Andriamanitra. Haleloia. Tsy ny mpaminany ihany ny afaka mitady an'i Jesosy. Tsy ny pasitera ihany. Tsika rehetrarehetra afaka mahita ny voninahitra an'Andriamanitra. Aleloia. Tsara Jesosy. Aleloia. Andohalika ny vavaka tamin'izay nataoko. Nivavaka hoe tsy tadidiko hoe inona nangatahako tamin'izay. Nataoko anelanelan'ny feko mihitsy ny lohako. Amen. Dia tamin'izay ilay niteny hoe nahita anjely aho. Sahalan'ny hoe manodidina izy. Amen. Izany hoe misy na ny position. Alléluia. Misy ny position mariky ny fanetrenao tena. Ny nofonao ombonao ihany, ombonao tsy hoe mifady hanina ihany fa anisan'izany ihany koa fanetren-tena. Amen. Ataontsika hisaotra ny Tompo aho. Hankalaza azy, hanome voninahitra azy. Amen. Alléluia. Tratran'ity maraina vaovao ty tsika. Eny Andriamanitra Ray Zanaka ary Fanahy Masina ô, mbola tsy mitsahatra izay misaotra Anao. Misaotra Anao aho Jesosy ô fa teto Ianao niaraka aminay. Misaotra Anao ary Andriamanitry ny Alpha Omega. Misaotra Anao ary Andriamanitry ny fiandohana sy ny fiafarana. Misaotra Anao aho Jesosy ô ry Andriamanitr'i Abrahama, Isaka, i Jakoba. Misaotra Anao aho fa Andriamanitra mahagaga Ianao. Andriamanitra Tompo nahary ny lanitra sy ny tany Ianao. Eny Tompo malala ô, tsy hainay ny tsy hisaotra Anao. Raha ny zavatra rehetra nataonao tamin'ny fiainanay Jesosy ô, dia tsy voavidy mbola aman-karena, tsy voatanisa anay Jesosy ô. Tao anatin'ny aretina izay nisitranao, tao anatin'ny aretina izay manoloana ny fahafatesana natsanganao, narovanao. Misaotra Anao izay Jesosy ô, misaotra Anao lehibe indrindra izay. Mankasitraka midera manome voninahitra ny anaranao. Mpanjaka mahery ianao, Tompo ianao, mahay ny zavatra rehetra ianao, tsisy tahaka anao Andriamanitro. Misaotra anao izay. Misaotra anao izay. Misaotra anao ilay Alpha. Misaotra anao ilay mipetraka eo amin'ny seza fiandrianan'ny masina. Misaotra anao ilay mipetraka eo amin'ny seza fiandrianan'ny masina. Masina ianao, masina ianao. Mankahala ny ratsy ianao. Ba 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 skerararara. Oh, ny anjely midera anao. Ny loholona mihoby anao. Mankalaza anao, midera anao, masina ianao, masina ianao, masina ianao Andriamanitra. Misaotra anao, midera anao izay Tompo. Satria mbola nomenao fofon'aina. Satria mbola nomenao fofon'aina indray Tompo. Mankasitraka anao izay Jesosy ô. Mankasitraka amin'ny vavaka rehetra nasandratra teto. Mino izay fa teto ianao, mpamaly vavaka, mpihaino vavaka ianao. Mihaino ny fitarainanay, mihaino ny vavaka sandratray. Aleloia, misaotra Jesosy. Misaotra Jesosy. Aleloia. Misaotra anao aho Tompo, misaotra anao aho Jesosy. Fa tsy mamela irery ianao, tsy mamela anay ho kamboty ianao. Aleloia. Manoloana ny zava-tsarotra, manoloana ny ady, manoloana ny olana, manoloana ny problème, ataovy hisaotra anao foana izay Jesosy ô, satria ambonin'ny olana ianao, ambonin'ny problème ianao, ambonin'izany rehetra rehetra izany ianao Andriamanitra ô, bababababaskerara. Misaotra anao aho, midera anao aho, mankalaza anao aho, omeko voninahitra ny anaranao, omeko voninahitra ny anaranao, omeko voninahitra ianao, hanao ny hery, hanao ny laza, hanao ny dera, mendrika anao, ilay maty nisolo anay, ilay maty nisolo anay, velona indray ianao, velona indray ianao an-danitra ao, mihoby midera anao izay, mihoby mankalaza anao izay, mankalaza anao izao rehetra izao, ny lanitra sy ny tany, ny any. ambany ranomasina, ny any ambany tany, miaiky ny herinao, miaiky ny lazanao, miaiky ny herin'i Jesosy Kristy Tompo. Haleloia! Satria mahery Ianao, satria masina Ianao. Haleloia! Ianao no mahavelona, Ianao no mahafaty, Ianao ilay nanome zanaka an'i Ana, Ianao niaro an'i Davida. Haleloia! Manoloana an'i Saoly, manoloana ny fahavalo, nandresy an'i Goliata Davida. Haleloia! Ny herinao no hita, Ny herinao no niseho, ny voninahitrao no niseho. Tsisy mpanjaka toa anao, tsisy Andriamanitra toa anao. Raiso Jesosy ny fisaorana entinay amin'izao maraina izao. Haleloia. Raiso ny fisaorana entinay amin'izao maraina izao Jesosy ô. Oh, deraiko ny anaranao Jesosy ô. Deraiko ny anaranao Andriamanitro. Deraiko ny Andriamanitry ny mahery ianao, ny Andriamanitr'i Abrahama. Ny Andriamanitr'i Abrahama, nomba an'i Abrahama ianao, n'aiza n'aiza nalehan'i Abrahama teo ianao. Rehefa ianao manao fifanekena amin'ny olona anankiray, Andriamanitra, tsy mivadika ianao, tsy miova ianao, Andriamanitra. Haleloia. Ianao ilay nanome zanaka an'i Abrahama. Haleloia. Nanome zanaka an'i Abrahama, nanome an'i Isaka ianao. Haleloia. Ra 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 ra. Haleloia. Tsy nijanona tamin'ny Isaka teo Andriamanitra ianao, fa mbola nanome taranaka an'i Isaka, mbola nanome taranaka an'i Jakoba. Jakoba Israely. Oh, haleloia. Oh, haleloia. Ra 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 ra. Oh, tsy nijanona teo ianao Andriamanitra. Fa mbola nanome ny fara aman-dimby ka hatramin'izao andro iainanay izao. Haleloia, velona ny anaranao. Andriamanitra velona ianao. Ny Andriamanitry ny andron'ny rahona, ny Andriamanitry ny andron'ny afo. Haleloia. Ilay mitantana anay, ilay momba anay, ilay miaro anay. Ny Andriamanitry ny Elia, ny Andriamanitr'i Daniela, tsy miova ianao. Jesus, haleloia. Haleloia. Niaro an'i Daniela tao an-davaky ny liona ianao. Naniraka ny anjelinao ianao. Haleloia. Ny vavan'ny liona nakombonao. Ny vavan'ny liona nakombonao. Oh, haleloia. Manoloana an'i Hamana izay nitady hamono an'i Mordekay, manoloana an'i Hamana mitady hamono ny Jiosy, teo ianao, teo ianao naneho fahagagana. Ba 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 skera ba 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 ba. Oh, ny voninahitrin'Andriamanitra mahery, ny voninahitrao mahery, ny lazanao mahery Andriamanitro, ny lazanao mahery. Ilay tsy miova ianao Jesosy a. Ilay tsy miova ianao Jesosy a. Aleloia. Izay no miovaova, izay no miovaova Jesosy a, fa ianao tsy miova izany ianao. Ianao mpanjaka. Ianao mpanjaka. Naneho fahagagana ianao. Naneho fahagagana nanoloana ny Israely ianao. Niheverina mana fa mora foana ny hamonoana ny Jiosy. Heverina mana fa mora foana ny hamonoana ny Israely. Nanao hazo izy hamonoana an'i Mordekay. Hay izy ihany nihantona teny ambony hazo. Oh, haleloia, mahery anao Andriamanitra. Aleloia. Oh, ny voninahitr'Andriamanitra mahery. Deraiko ianao Andriamanitra. Aleloia. Aleloia. Ianao ilay nanafaka ny zanak'Israely avy any Egypta. Nanafaka ny zanak'Israely manoloana ny ranomasina mena. Manoloana ny ranomasina nisaraka aloha noho ny voninahitrao, noho ny herinao, noho ny lazanao Andriamanitra. Oh, aleloia. Misaotra Jesosy, Ianao ilay Andriamanitra tsy miova Ianao. Ianao ilay namono ny Andriamanitra ny Bala tamin'ny alalan'ny mpaminaninao Elia. Niaiky ny Andriamanitra ny Bala nandohalika tao anatrehanao fa marina Ianao Andriamanitra. Andriamanitra mahay zava-mahagaga Ianao. Aleloia. Nandohalika izy ireo teo anoloanao. Aleloia. Masina ianao, marina ianao, mahery ianao, mahery ny Andriamanitra, mahery ny Andriamanitra ivavana. Ary ianao ilay tsy miova, ianao ilay Andriamanitra tonga nofo tao amin'i Maria, ianao ilay Andriamanitra tonga nofo tao amin'i Maria. Oh, haleloia, noho ny fitiavanao anay. Nanahika anao nidina tety ambony tany. Andriamanitra mahery Ianao, haleloia. Andriamanitra naresy izao tontolo izao Ianao. Ianao ilay nifidy ilay apôstôly 12. Ianao ilay nifidy ny apôstôly 12, haleloia. Nanao ny asanao, ba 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 ba. Oh la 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 la. Tsy fisainan'olombelona ny fisainanao. Haleloia. Ianao ilay nifidy an'i Saoly ho Paoly. Ianao ilay nifidy an'i Saoly ho Paoly. Andriamanitra mahery ianao. Nanova azy ka nitondra anao niaiky ny olona rehetra. Dia ny olona nanenjika ny kristiana, namono ny kristiana. Haleloia. Namono ny mpianatra. Haleloia. Fa nanehoanao zava-mahagaga. Nisehoanao fa ianao ny Tompo Andriamanitra. Nisehoanao fa ianao ilay Jesosy. Haleloia. Fa nitory ianao. Niaiky teo alohanao. Nandohalika niaiky fa ianao ilay Jesosy Kristy velona. Ianao ilay Jesosy Zanak'Andriamanitra. Haleloia. Oh, zay koa Jesosy ô midera anao zay ankehitriny. Satria izay no mpianatrao, izay no fidinao, izay no irahinao hitory ny filazantsara, izay no irahinao handeha any amin'izao tontolo izao hanambara ny hatsaranao Jesosy ô. Haleloia. Oh, haleloia. Misaotra Jesosy. Misaotra fa tsy tsy vitan'olombelona za. Tsy olombelona nifidy anay fa ianao. Tsy olombelona nifidy anay fa ianao, tsy pasitera. Tsy pasitera nifidy anay, tsy ny mpaminany nifidy anay, fa ianao ilay Jesosy Kristy Tompo velona, fa ianao ilay Jesosy Kristy Tompo velona avy any Nazareta. Haleloia. Aravoshka rabababababa. Misaotra Jesosy, misaotra fa ny fanahinao masina, ny fanahinao masina no eto. Misaotra Jesosy ô. Dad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 a fa ho ianao miandry farany. No andatsahako amin'ny nofo rehetra ny fanahiko, na amin'iza na amin'iza. Ary hotsaho aminay ankehitriny. Ba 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 ba. Ary hotsaho aminay fa mangetaheta izay Jesosy ô. Ary Arotsaho aminay ny herinao. Arotsaho aminay ny herinao. Arotsaho aminay ny herinao. Ba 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 ba. Yesu, Yesu, Yesu. Arotsaho aminay ny herinao Jesosy. Dia ilay fanahy fito avy aminao Jesosy. Andehananay matahotra anao. Andehananay matahotra anao tsy ho tafalatsaka miota izay Jesosy. Ari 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 ari. Jesosy ô, bababababa, tamin'ny an'i Davida izay. Oh Davida izay niantoraka aminao andro aman'alina. Davida izay nanderaka ny sitraponao. Jesus. Haleloia. Daniela izay nanderaka ny sitraponao. Abrahama izay nanderaka ny sitraponao. Elia izay nanderaka ny sitraponao. Josefa izay nandeha amin'ny fatahorana. Hosory ihany koa izay Jesosy. Fa hoy ianao, ny vehivavy matahotra an'i Jesosy no deraina. Ny vehivavy matahotra an'Andriamanitra no deraina. Fitaka hoy ianao ny fahatsaram-bika. Fitaka ny fahatsaran-tarehy izany mihitsy Andriamanitra. Fa ny vehivavy matahotra an'Andriamanitra no deraina. Haleloia. Meo anay ny fatahorana anao tahaka an'i Estera. Haleloia. Meo anay ny fatahorana anao tahaka an'i Maria. Meo anay ny fatahorana anao Andriamanitra. Ba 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 ba. Meo anay ny fatahorana anao Andriamanitra tahaka an'i Elizabeta. Haleloia. Misaotra amin'ireo vehivavy izay nampiasanao. Misaotra Jesosy. Aleloia. Hitanao Fanahy Masina. Velombelomy izay raha misy reradreraka Fanahy Masina. Raha misy ny kivy, raha misy efa mila mamoy fo, meo hery izay Fanahy Masina, hery vaovao avy aminao. Amin'ity herinandro vaovao ity, tononiko amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo velona avy any Nazareta. Ny herin'ny Fanahy Masina. Hitsoka anay indray. Hitsoka rivo-baovao aminay indray Ianao Fanahy Masina ô. Hitsoka rivo-baovao aminay indray Ianao Fanahy Masina amin'ity maraina ity. Fa ny tontolo andronay rehetra lavitry ny ratsy, lavitry ny loza, lavitry ny fakam-panahy, lavitry ny plan satana. Aleloia! Fa hiaraka aminay Ianao, hery vaovao indray, ny hosotry ny Fanahy Masina hameno anay manomboka amin'ny lohanay ka hatrany amin'ny faladianay. Ka ny plan fahavalo, raha vao miala eto izay, dia efa tsy ambinina amin'ny anaran'i Jesosy. Haleloia! Tononiko amin'ny anaranao Jesosy Kristy Tompo feno avy Nazareta. Misaotra Jesosy. Apetrako aminao ny tontolo andronay rehetra Tompo. Arovy izahay na mandeha na mitoetra. Arovy izahay amin'ny asa aman-draharanay rehetra. Na aiza na aiza ny alehanay, ny ranao ny handrakotra anay, ny ran'ny zanak'ondry tsisy kilema, ny ran'ny zanak'ondry tsisy kilema, ny ran'ny zanak'ondry tsisy kilema handrakotra anay. Haleloia. Misaotra Jesosy. Amen. Raha tena mifantoka ianao, raha tena mifantoka amin'ny fanatrehan'ny Tompo ianao, dia mahatsapa rivotra malefaka mitsoka anao. Haleloia. Haleloia. C'est ça. Mahatsapa rivotra mamelombelona antsika indray raha misy ny reraka sy kivy. Hamelona antsika indray Jesosy. Amen. Dia voninahitra ho an'i Jesosy irery ihany. Ho azy hatramin'ny taona indrindra ho mandrakizay. Amen. Deraina Jesosy an dia aoka mba samy hijanona amin'ny fanatrehan'ny Tompo foana antsika. Amen. Dia raha hariva indray ny fotoanantsika raha mbola tsy tonga Jesosy Kristy Tompo a. Amin'ny fito fotoanantsika rahariva, amin'ny fito hariva. Aleloia, dia omeko foana ny programa. Amen, dia tahin'ny Tompo daholo tsika rehetra. Amen.